fisoratana anarana ao amin'ny cours CPE Black Bataille Ambomandam sy ny CPE Mangarivitra 10 metatra mialany Braony Fokotany ny Mangarivitra, ny cours BEPC sy ny bac série A, C, D, cours CPE manolotra ho anao. Institut supérieur des paramédicaux novateurs de Madagascar, ISPN-MAD, Université internationale professionnalisante, travail, exécution, réalisation. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux niveau BEPC, Moulamtouni Fisoratananarana, ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux, Manultra Wanao niveau Vau. Agarbati tsara, agarbati refresh, sy agarbati frutilla, antra voankazo maro isan-karazany manolotra ho anao. Ny antoan'ny fanjakana Komorianina, ny famerenana ireo Komorianina nafefika ny ranomasina taty amin'ny faritry ny ranomasiny Mahajanga, enina amin'izy ireo no efa lasa tamin'ny latsinainy lasa teo iny. Bajaj misa enina amin'ny 90 no voatery nampidirina fourrière eny amin'ny commune vokatry ny tsy fanarahana-dalàna nataon'izy ireo. Ny lahady 7 ny volana janoary ho avy izao no anaovana ny fambolekazo ho an'ny mponina sy vahoaka eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga, any Marohogo no anaovana ny famboleny. Ny fidina omaly ireo komision andrafitra ny fandinihana amin'ny fanomezana ny karatra mahamatianina ho an'ny mpanao gazety ato amin'ny faritra Boeny. Alakamisy fa 12 janoary 2024 miarahaba tompoko lafinaritra tompoko vavy asaina mpanajana indray ianao anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RTN hatramin'ny farany. Raha tojo eo mpisakafoana moa amin'izao fotoana izao dia mirara ianao azo tomana izay eo ampanarahana n'izany fampahalalam-baovao izany. Ny tontolon'ny fambolekazo no nomboantsika ny fampahalalam-baovao raha ny fantatra dia amin'ny alahady ho avy izao ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pambolekazo ho any eto amin'ny faritra Boeny ho an'ity taona 2024 ity, misy ny fanentanana ny olom-pirenena mba handray anjara amin'izany fambolekazo izany. Ato anatin'ity fanadihadiana izay tateriny ny sitraka raha aranjatovi ity no hanarantsika azy. Ho atambatra amin'ny fambolekazo ny asa tana maro izay fanao isa-telo volana ho antsika ato amin'ny prefektura ny Mahajanga amin'ny ity indray mitoraka ity. Fotoana izay hanokafana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pambolekazo amin'ny ity taona 2024 ity. Atao eny Marohogo ny alahady 7 ny volana janoary taona 2024 izao. Ny fandaminana nomeny fanjakana Foibe dia anatanteraka fambolekazo faobe isika eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ao anatin'izany isika ato anatin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga, faritra Boeny Ray Manontolo, ato anatin'ny prefecture ny Mahajanga. Eto izahay tompon'andraikitra eto anatin'ny faritra Boeny prefecture Mahajanga dia mitondra fanazavana ho antsika rehetra ato anatin'ny faritra Boeny Ray Manontolo. Ny tsara fantatra voalohany dia efa fantatsika fa isaky ny asabotsy fahatelon'ny volana no anaovantsika an'ilay atao hoe hetsika tanamaro. Amin'ity indray mitoraka ity, araka ny fandaminana sy ny fanapahana avy any amin'ny fanjakana Foibe dia tsy ho isy ilay hetsika tanamaro ny sabotsy 7 ny volana janoary, izany hoe sabotsy 7 amin'ny volana, fa dia ho ampiarahana ary indrindra ho raisitsika ho toy ny hetsika tanamaro andron'olom-pirenena ilay fanaovana an'ilay fambolekazo faobe amin'ny alahady 7 ny volana janoary. Mariana etona fa efa fandaminana avy any amin'ny fanjakana Foibe no antony
ary misy tanjona misy hevitra fonosiny tia ny fanjakana aroso a ny nanaovana azy io a ho alahady. Olona misy 5 sy 2 alina eo no eo ny andrasana tanteraka izao fambolekazo izao izay efa misy ihany koa ny lamy manapetraka ny avy eo anevo ny fibepatry ny tontolo iainana mba ahafahany rehetra mandray anjara. Hiditra ny marokotsika zany hoe eo amin'ny PK 25 eo a dia misy ny fizarana numéro, misy numéro an'ny parcelle izay hambolena satria io 500 hektara io dia efa nozaraina ho parcelle na 10 hektara isan'isany. Zany hoe raha vao tonga isika mahazo an'ilay numéro dia tonga dia manampina an'ilay parcelle efa misy technicien miandry antsika eny efa eny ihany koa ny zanakazo sy ny boulette de graine sy ny piquet izay entintsika mamboly. Vita zay samy manao ny fambolekazo ary manaraka ny toromarika izay omen'ireo teknisianina ireo eo amin'ny lapan'ny tanàna ny Mahajanga no fiangana amin'ny alahady io amin'ny enora sasany raha ny fantatra hatrany dia misy ny fiara hitatitra olona. Eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga kosa indray dia nisy ny tatitra nataony avy eo anivony ny commune Ambonivohitra Mahajanga misahana an'izay fitaterana eto an-tanàn-dehibe izay amin'ireo tontolo ny fifamoivoizana nisongadina tamin'izany fa betsaka ny bajaja izay niditra fourrière tamin'ny taona 2024 lasa iny. Mbola sitraka Raharinjatovatrano no mitatitra ny fanadihadiana. Misa 920 ny isan'ireo bajaja nahiditra fourrière nandritra ny taona 2024 indra ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga manokana. Maro karazana ireo fandikan-dalàna nataon'ireo bajaja ireo raha tsy hiteny efa tsy ny fananana taratasy mazava fotsiny ihany isika. Ankoatra izay anefa misy ihany koa ireo fitaovam-pitanterana hafa tratra ity fampiarana lalàna ity. 639 nanomboka mois de janvier zany jusqu'à mois de novembre zay dia mois de novembre ndraika hatramin'ny décembre zany 25 eo. Ny bus zany eo amin'ny 92 niditra fourrière, ny 4x4 moa efatra, ny taxi ny 4x4 efatra, fito, ny taxi ville efatra, misy camion roa, misy moto dia misy omby any amin'ny 470. Zay zany no zava-misy. Anisany zava-niseho koa zany misy ny bajaj zany dia any licence zany 2018 dia misy izy ireny zany tsy navita taratasy misy dia tratra moa zany eo hoe anatin'ny fotoana zany izy dia niasa fotsiny dia misy eo amin'ny 90 tratra dia navita taratasy daholo zany ireo noho ny opération nataony mpitandro filaminana police nationale sy ny police municipale eo koa ny gendarmerie 90. Ny bajaj zany misy eo amin'ny anatin'ny 3 taona zany dia nirimo teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ireo dia eo amin'ny 120 zany no tratra dia efa nandoa satria iny vokatra ny opération zany dia efa navita taratasy. Ny misy koa moa zany le nandoa vola zany nangataka facilité moa dia tany reo ny deko tany dia misy 3 zany tratra dia efa nandoa vola daholo. Zay zany no zava-misy raha resaka fourrière. Ny isan'ny fiara zany ny bajaj zany eo amin'ny 542 zany ny bajaj zay nitatsika hoe tsy nanao autocollant zany dia tratra ny tanjona dia navita taratasy daholo reo. Ny isan'ny bajaj moa zany raha araka ny fepetra dia hoe 1455 zany ny bajaj ara-dalàna exclu zany ao anatin'ny commune dia 1374 zany navita taratasy mbola misy kelikely zany mbola hotadiavina any. Ny isan'ny bajaj zany tsika miteny zao zany eo amin'ny 1916 zany ny bajaj ara-dalàna eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Etsaka ilan'izay miisa 2,700 ihany koa ireo bajaj mbola tsy manana autocollant nefa miriaria manatanteraka asa tamin'ny taona lasa teo iny nanambaratra ny ireo tompon'andraikitra fa hoentitra kokoa amin'ny fisavana ireo tsy manara-dalàna ireo amin'ny tsy taona vaovao ity.
araka ny vaovao efa narahantsika teto amin'ny RTN dia nisy an'ireo komoriana izay hita taty amin'ny morontsiraky Mahajanga miisa 13 eo izy ireo tamin'izany fotoana izany ary efa nisy ny fandraisana tanana azy 13 ireo efa misy ihany koa ny nalefanody amin'izao fotoana izao. Misy ary ny fisaorana izay natao ny consul de Comore monina sy miasa eto Mahajanga mikasika n'ity raharaha ity. Aldora Kotoarlalandray no hitatitra an'izay vaovao izay. Efa naverina nody any Comore ny enina tamin'ireo 13 teratany komoriana nafefika ny ranomasina taty amin'ny faridranomasina Mahajanga ny 10 volana janoary lasa teo. 14 andro ny vezivezy teny an-dranomasina ka ny mpanjony malagasy no nahita azy ireo ary ny antso vonjy taty atapy-tanàna ny Mahajanga. Nitondra ny teny fisaorana ho an'ny rehetra ny aran'ny salahy tamin'ny fanavotana ireto teratany komoriana ireto ny solon-tena-panjakana komoriana eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Dès leur arrivée aux petites plages, l'association TVHF d'Abdallah Rosalie, le consulat général, les ont accueillis et les ont transportés directement à l'hôpital appelé espace médical. Ils ont suivi un contrôle médical et après, à partir de l'après-midi, en fin d'après-midi, ils se sont transférés à l'hôtel. Et puis, parmi ces 13 passagers, les 5 femmes et le petit enfant sont partis le lundi dernier. Les 7 autres qui restent, dont il y avait un qui était hospitalisé et opéré, doivent partir le lundi prochain. Donc j'ai déjà payé le billet. Donc s'il n'y a pas de problème de météo, ils vont partir le lundi. Et actuellement, ils vivent dans un hôtel, ils sont nourris, ils ont des possibilités de voir un médecin. Et donc toutes ces charges-là sont à l'État comorien. De ce fait, moi, en tant que représentant de l'État, je ne vais que remercier les autorités comoriennes, en premier le chef de l'État, Azali Assoumani, pour les efforts et toutes les démarches qu'ils ont déployées pour survenir à la vie de nos compatriotes. Et en effet, je voudrais par la même occasion remercier au nom du président de la République, Azali Assoumani, au nom de l'État comorien, je voudrais remercier les autorités malgaches, notamment celles de la région Bouéni, notamment le préfet de Bajenga, monsieur le maire de la commune urbaine, monsieur le chef de région, la gendarmerie nationale, la police nationale, l'association TVHF d'Abdallah Rosalie, la diaspora comorienne, le corps médical et toutes les personnes de bonne volonté qui n'ont cessé d'aménager leurs efforts pour soutenir nos compatriotes. Ratsiaivina, ny aran'salahy tamin'ny famonjena ireto teratany komoriana ireto, ny fikambanana TVHFB eto Mahajanga, ny APMF, ny brigade port ary ny polisy pirenena misana ny fanaraha-maso ny sistana. Efa vonina ihany koa ny tapakila andefasa ny fanjakana komoriana ireto ambiny sisa tavela ireto iverina any an-tanindrazana raha ny fanazavana voaray tamin'ny tompon'andraikitra trano. Hôtel 3 étoiles Mahajanga recherche pour son nouveau restaurant, chef de cuisine confirmé, gastro ou semi-gastro, capable d'élaborer les nouvelles cartes et gérer les budgets d'approvisionnement, responsable des achats en direct, sélection des fournisseurs et suivi qualité produit, chassons appliquer les normes HACCP, hygiène en cuisine, formateur et chassons travailler seul ou avec petite brigade. Le chef de cuisine devra faire preuve de réactivité, innovation et devra savoir faire de son nouveau restaurant l'une des meilleures tables à Mahajanga. Salaire motivant avec objectif, poste à pouvoir rapide.
Serveuse confirmée ayant au moins un an d'expérience dans un établissement 3 ou 4 étoiles, très bonne présentation, parlant couramment le français et connaissant parfaitement le service en salle, disponible, service en coupure, poste à pouvoir rapidement. Pour sa réception, réceptionniste confirmée, ayant au moins 2 ans d'expérience dans les établissements 3 ou 4 étoiles, très bonne présentation, parlant couramment le français, l'anglais serait un plus, sachant utiliser les outils informatiques, logiciels de gestion, web, Word, Excel, disponible, poste à pourvoir rapidement. Pour tout ce poste, merci à transmettre la lettre de motivation et CV avec photo avant le vendredi 17 janvier 2020 à la RTN. Toizantsika eo amin'ny tontolony fampianarana kosa indray ary ny fampahalalam-baovao nanao ny tatitra tamin'ny zava-bita ny taona 2024 sy ny vinavina amin'izao taona vaovao 2024 izao ny taleparitry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika atao anatin'ny faritra Boeny. Atao anatin'ity fanadiadiana ity no amatarantsika ny antsiprian'izay. Ny fihezana tamin'ny fametrahana ny fanatanterahana ny fanadinana tsy misy fahadisoana na examen zéro erreur. Ny masoa ny sehatra rehetra ireo ny enim-bolana faharoa ho an'ny taona 2024 lasa iny. Ny fanamafisana ny traikefa ho an'ny mpampianatra indray kosa no tanjona amin'ity taona vaovao ity. Ho an'ny DRETP manokana zany raha ohatra ka ny taona 2024 no jerena dia reny zany ny vokatra araka ny hitantsika reny dia misy miakatra, misy ny midina. Ho anay zany amin'ity taona 2024 dia ny tanjona dia eo amin'ny ataontsika hoe professionnalisation ny asa zany hoe zany mifantoka kokoa ho an'ny formation zany ny tena zava-dehibe omena fahalalana sy traikefa daholo ny mpanabe ato amin'ny faritra Boeny ahafahana mamokatra tsaratsara kokoa. Ny vokatra zany dia nasiana ny tanjona zay napetraka tany amin'ny rentrée solennelle tany Ambondromamy fa hoe tsy tokony ho latsaka ny 500 isan-jato ny vokatra fanadinantsika amin'ity. Dia ka raha ohatra ka ny mpampianatra sy mpanabe rehetrarehetra mahazo tombony amin'ny formation zay tokony homena azy dia mazava ho azy fa hiakatra ho azy ny vokatra ato amin'ny DRETP Boeny. Maro ireo sekoly mila fanavaozana sy fanarenana taorian'ny fandalovany andro ratsy tato anatin'ny faritra Boeny. Efa misy ny tatitra natao sy fangatana fanampiana mba hanatsarana azy ireny. Ny foto-drafitrasa zany tena efa ratsy dia ratsy, indrindrandrindra nandalovany rivodoza zay loza ny atra ohatra amin'izany ny Cisco Soalala zay potika 100 isan-jato dia indrindrandrindra ny faritra Ambatoboeny ny rano miakatra ireny dia hojerena manokana efa lasa any ministera ny doléantsika efa lasa ny mpiara-nombo mantoka rehetra maminavina zany ka ny eritreretina zany mety hisy fanavaozana sy fanatsarana ny foto-drafitrasantsika hatrito. Efa misy ny sampandraharaha manara-maso ny fanatanterahana ny asa sy ny fangaraharaana eo anivon'ny foibe-paritry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika atao anatin'ny faritra Boeny amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ambony kosa indray efa hiditra amin'ny taom-pianarana vaovao ny Université-ny Mahajanga amin'izao fotoana izao ka ho an'ireo mpianatra izay maniry te hanohy ny fianarana ao amin'ny sampana IUGM dia efa misy ny fampafantarana hoentin'ny tompon'andraikitra atao anatin'ity fanadiadiana ity izay tateriny sitraka Raharanjatovo ahafahan'izy ireo mandeha misoratra anarana amin'izay fidirana vaovao izay. Efa misokatra amin'izao fotoana izao ny fisoratana anarana ho an'ireo mpianatra maniry hiditra ao amin'ny UGM na ny Institut Universitaire de Gestion et Management eto Mahajanga. Mampafantatra ny mpianatra rehetra eto amin'ny UGM fa efa misokatra zao ny réinscription. Io réinscription io dia hatramin'ny 28 février. Ny L2, ny L3, ny M2 zany dia efa afaka manao réinscription amin'izao fotoana izao sao dia taraiky dia mampasiahana ireo mpianatra aloha zany izay voalohany indrindra fa efa manomboka zao ny réinscription. Manarakaraka an'izay ho an'ny mpianatra première année sy ny MN 4e année dia efa afaka manao préinscription
any amin'ny centrale zany hoe manao dossier indroa zany ny mpianatra vaovao manao an'le dossier de pré-inscription aloha voalohany indrindra dia avy eo indray a manao ny dossier ny inscription rehefa vita ny pré-inscription ary amin'ny centrale zany hoe ny pré-inscription zany dia hatramin'ny 31 janvier zao dia ao aorianan'izay zany zay vao manatra dossier indray ianareo ho an'ny inscription aty amin'ny UGM. Efa manao inscription ianareo mpianatra dia misy chemise dossier zay ny ho an'ny L1 rouge ny chemise dossier inscription io resaka io ny an'ny L2 vert ho an'ny L3 jaune M1 rose dia ny M2 bleu. Rehefa manao inscription zany nareo dia ataonareo isakin'ireo couleurana dossier ireo ny dossier rehetrarehetra nareo dia ho an'ny mpianatra any amin'ny faritra dia entanina manokana andefa ny dossier anareo en poste alohan'io 31 janvier io raha ohatra mpianatra vaovao ianao dia alefaso aloha ny dossier raha manana fahafahana moa ianao ka makaty Majunga dia ny tsara dia aterinao aty amin'ny centrale ny dossier anao. Tiako ihany koa ny mampatsiahy fa misy karazana fiche anankiroa izay ilaina amin'ireo inscription sy réinscription ireo izay efa disponible aloha voalohany indrindra ny fiche d'inscription eto amin'ny UGM misy fiche d'inscription fa ny fiche de réinscription dia afaka alainareo amin'ny Orlando service na any amin'ny centrale à l'université dia samy hafa ny dossier ilaina amin'ireo izay aloha zany tsara précisena foana fa samy hafa ny dossier na pré-inscription sy ny inscription. Toraka izany ihany koa ireo mpianatra avy any ivelany maniry hanao fianarana ato amin'ity sampam-pianarana ity. Mpianatra any ivelany afaka miditra ato aminay ianareo amin'ny L3 sy ny M1 4e année sy ny manana licence rehetra dia afaka miditra soamantsara ato aminay. Ny 2e année zay no tsy mandray afa-tsy ny management filière management de la santé fa ny ankoatran'izay zany dia manao interview ianareo mpianatra vaovao amin'ny fin janvier any dia tonga nareo vita izay interview izay dia mikarakara ny dossier anareo mba hidirana ato amin'ny UGM. Eo ihany koa anefa ireo toromarika sy tsara ho fantatra maro samihafa mahakasika ny UGM. Ikany mampatsiaro fa ny UGM dia université miankina amin'ny fanjakana zany hoe mandray bourse ny mpianatra dia filière gestion zany no raha te hianatra gestion ianao dia misokatra soamantsara ho anao ny karazana filière rehetrarehetra misy ato aminay. Ampatsiahivokany fa ny filière misy ato aminay dia management de la santé, finance et comptabilité, marketing, commerce international, économie générale ary ny logiciel de gestion intégré. Ka raha misy mahalinanao fa filière ireo dia manantona aty aminay fa ny ekipanay dia efa vonana andray anao tsara amin'izay fanontaniana rehetrarehetra mety manitikitika anao mikasika ny UGM dia tongava manantona anay aty amin'ny birao. Ny faharoa ny volana marsa taona 2024 avy izao no andro voafaritra ho fidirana ho an'ny mpianatry ny UGM na ny Institut universitaire de gestion et management eo anivon'ny université ny Mahajanga. Eo amin'ny vaovao ara-tsosialy kosa indray nanomboka tamin'ny 10 janoary lasa teo iny ny fanadiovana ny lakan-drano Vallon de Mitzinger izay natao Tanamaro ary eny amin'ny fokontany Iva eny no anatanterahana an'izany mandritra ny 20 andro. Anise Rasy Mandibo no mitaritra ny fanadihadiana. Olona 50 isaky ny fokontany avy amin'ireo fokontany Iva eto Mahajanga no manao ny Tanamaro manadio ny Vallon Mitzinger avy amin'ny fianakaviana sahirana sy ireo olona traboina noho ny fahadobon-drano vokatry ny rotsakorana nisy teto Mahajanga. Nanomboka tamin'ny 10 volana janoary teo ny asa ary aharitra 20 andro. Miasa adiny 5 isan'andro reto olona manao ny Tanamaro reto manomboka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 12 orantoandro.
ny asa tana maro eto amin'ny tsara ranonosy kely dia mandeha. Ny asa amin'izao fotoana izao dia ao ambadika ny soprety ao zay zao miasa. Misy le komity mpanaramaso, ao koa misy ekipa mitarika ny ry zareo amin'io ekipa anankiray fotsiny hoe alaina atao hoe chef d'équipe. Dia misy koa zareo amin'ny ASEX ny fidy namanay ao. Le asa tana maro eto zany taorina ny le dobo-drano niarahana tamin'le fanjakana nagnadio kanaly teo. Dia taorina io zany dia nisy asa tana maro. Amin'ny ankapobeny aloha tsy misy ny olana dia mandeha ho azy, fa izy io moa tsy maintsy misy indro kely ao anatinatiny ao fa alamina fotsiny dia milamina. Misy sokajin'olona voasonga ao anatin'le vahoaka ataony tsara ranonosy kely, ny sokajin'olona marefo sy ny sokajin'olona dobo-drano. Vola avy amin'ny fanjakana omenan'ireo olona manao ny tana maro manadio ny valon mitsingera ireo fa panatanteraka fotsiny avy amin'ny tetikasa fidy. Tsy njaraina amin'ireo fokontany iva zay lasibatra tamin'ny fahadiboana iny zany. Ny asa tana maro zay ataontsika miaraka amin'ny ONG fidy dia misy association anankiroa manao azy eto. Ny fokontany mandray anjara aminazy zany fokontany tsara rano anosy kely dia mavoky avaratra dia fiofio ambalavola. Izy ity zany 5,000 isan'andro ao anatin'ny dia zay no 5,000 isan'andro mandritra ny 20 andro. Zay ny vola omenandry zareo isan'olona. Ny fikojakojana an'ilay zavatra vita zany no takina amin'ilay olona rehefa eo mba tsy iverena an'ilay hoe tondra-drano tsony na ohatra. Ny fangatany vahoaka ny isi ny tana maro isan-taona sady vola miditra ho an'ny fianakaviana sahirana izy io no fisorohana ny fahadoboana. Hôtel 3 étoiles Mahajanga recherche pour son niveau restaurant, chef de cuisine confirmé, gastro ou semi-gastro, capable d'élaborer les nouvelles cartes et gérer les budgets d'approvisionnement, responsable des achats en direct, sélection des fournisseurs et suivi qualité produit, chassons appliquer les normes HACCP, hygiène en cuisine, formateur et chassons travailler seul ou avec petite brigade. Le chef de cuisine devra faire preuve de réactivité, innovation et devra savoir faire de son nouveau restaurant l'une des meilleures tables à Mahajanga. Salaire motivant avec objectif, poste à pouvoir rapide. Serveuse confirmée ayant au moins 1 an d'expérience dans un établissement 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français et connaissant parfaitement le service en salle, disponible, service en coupure, poste à pouvoir rapidement. Pour sa réception, réceptionniste confirmée ayant au moins 2 ans d'expérience dans les établissements 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français, l'anglais serait un plus. Sachant utiliser les outils informatiques, logiciels de gestion, web, Word, Excel, disponible, poste à pourvoir rapidement. Pour tout ce poste, merci à transmettre la lettre de motivation et CV avec photo avant le vendredi 17 janvier 2020 à la RTN. Toizantsika ny fampahalalam-baovao eo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety. Nanatanteraka fivoriam-be ny mpanao gazety eto Mahajanga omaly alarobia tolakandro tetsy amin'ny tranobe ny kolontsainy Mahajanga. Fivoriam-be izay fandinihana ny fanavaozana indray ny karatra Mamatianina eo amin'izay tontolon'ny asa fanaovan-gazety izay. Arahoary ny fanadihadiana. Tafatsangana amin'izao fotoana izao ny Vomera manomana ny fanavaozana ny karatra Mamatianina ho an'ny mpanao gazety eto Mahajanga. No tanterahina atao amin'ny tranobe ny kolontsaina ny fiaonam-be ho an'ny mpanao gazety rehetra ny alarobia 15 janoary tolakandro nametrahana ny Vomera io. Samy nanasolo-teny eto avokoa na ny miankina na tsy miankina fanjakana na ny antsoratra ihany koa ary dia efa nisy ny anarana 10 ny voaka tao reny ny fifidianana natao isolo-tena andrafitra n'ilay commission izay aty amin'ny faritra ary ho alefa ny Antananarivo afahana manao ny sivana ho an'ireo mpiasa ny hainao anjery sy ny gazety antsoratra izay manao ny asa fanaovan-gazety amin'izao fotoana izao. Misy asany manokana ny karatra Mamatianina raha eo amin'ny asa fanaovan-gazety. Entitra ny fanaraha-maso ataon'ireo mpikambana amin'ity Vomera mpanomana ity amin'izao fanavaozana ny karatra Mamatianina ho an'ny mpanao gazety manerana ny Madagasikara izao. Dikan'ilay karatra Mamatianina mampanao gazety zany aloha
dia mba hafantarana hoe iza marina no manao an'ilay asa fanaova gazety zany zay voalohany a. Faharoa zany dia misy ilay hoe ahafahana miaro ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara dia zay ny adidiny hoe miaro zany miay an'ireo mpanao gazety ireo ao anatin'ny fanatanterahana ny asa na ny fiarovana ny ainy zany miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana izy sy ny mpitandro filaminana na ny fijerena maha olona eo anivon'ny toeram-piasana. Ary dia zay no ampirisihana hoe tokony hiditra ao anatin'ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara daholo ary aka ny karatra io raha mahafeny ilay fepetra. Ny fananana karatra matianina tsy midika kosa nefa fa fanapara-pahefana fa tena le traçabilité araka teny président teo zany ahafantarana zany hoe iza marina iza mpanao gazety apetraka zany iny fandaminana iny arahantsika mba ho vita ny fandefasana taratasy fangatahana angatahanao zany hoe za mila an'ilay karatra dia misy fepetra arahana. Isokatra tsy hoe lary ny fandraisana ny antota taratasy ilaina amin'izany fanavaozana ny karatra mamatianina ho an'ny mpanao gazety rehetra izany. Eo amin'ny sehatra ara-toekarena kosa indray dia misy ny fampindramam-bola atao natetika asa anankiray. Atao anatin'ity fampafantarana ity no alalanao misimisy kokoa mikasika an'izay. Fetsoa natetika asa. Salama tompoko, tonga ny fotoana misokatra ny fiantsoana tetikasa. Izahay eto amin'ny tahiry famatsim-bola malagasy ho fampifanana ny mpiasa dia mitady tetikasa ho vatsiana vola entina ampiofanana ny mpiasa eto Madagasikara. Manomboka ny 14 Desambra ka hatramin'ny 14 Janoary 2024 izahay no mandray ny tetikasa avy amin'ny orinasa rehetra tsy ankanavaka eto Madagasikara. Mahery ny 2 lafitrisy ariary ny teti-bidin'ny famatsim-bola izay avy amin'ny mpiara-mombonantoka amin'ny FMFP dia ny Agence Française de Développement. Misy karazany roa ny endriky ny famatsiana vola. Ny voalohany dia ny orinasa rehetra eto Madagasikara amin'izay sehatra asa misy anao tsirairay avy manomboka ny orinasa farak'izay kely manam-piasa mihoatra indray hatramin'ny orinasa farak'izay lehibe dia afaka mangataka famatsim-bola afa-tsy amin'ny FMFP avokoa entina ampiofanana ny mpiasa eo anivon'ny orinasany. Ny anankiray kosa dia ireo vondrona na fikambanana izay manana tetikasa mpampiofanana entina ampiofanana ireo mpiasa izay miasa na eny anivon'ny sehatry ny tsy ara-dalàna ary na ataontsika hoe informel eo anivony ilay atao hoe projet de type équité na mampitovy tantana. Inona no tokony atao raha amaly izany fiantsoana tetikasa izany ianao ka angataka famatsim-bola entina ampiofanana ny mpiasa eto Madagasikara? Navoakanay teny anivon'ireo gazety miseho isan'andro na eny anivon'ny tambazotra serasera ny FMFP ny andinindiny momba io fiantsoana io. Afaka mangataka ny atsipiriany izany fiantsoana izany nefa ianao amin'izay sehatra asa misy anao alainao amin'ny trankalany FMFP na koa miantso ety amin'ny foibeny FMFP na tonga mivantana mihitsy ety amin'ny akoron-drano Tourzital 4e étage. Ao anatin'io atsipirian'io dia voalaza ao voafaritra ao daholo ny taratasy rehetra izay ilainao entinao amaliana izany fiantsoana tetikasa izany. Noho izany ary ny dingana voalohany ataonao aloha dia maka ireo antsipiriany momba ny sehatra asa izay misy anao entinao amaliana ny fiantsoana tetikasa. Rehefa nampelantananao ary ny antsipiriany momba ny fiantsoana tetikasa izay eo amin'ny sehatra asa izay misy anao dia vakio tsara izany. Vakio tsara ireo torolalana, ireo toromarika, ireo zavatra rehetra ilaina entinao ananganana ny drafitrasa amalianao ny fiantsoana tetikasa. Ety ihany koa manomboka ny asanay eto anivon'ny FMFP anampinanao anangana izany drafitrasa izany. Afaka avokoa ianareo mangataka fanampiana amin'ny alalan'io adresy mailaka io na koa miantso anay na tonga mivantana ety anivon'ny foibeny FMFP. Ho an'ny orinasa ity fiantsoana ity dia nentina ampifondronana ireo orinasa izay mitovy sehatra. Izany hoe orinasa farafahakeliny anankitelo izay miasa amin'ny sehatra mitovy no mitambatra manangana drafitrasa entina amaliana ny fiantsoana tetikasa.
mbola isy fanampanazavana izay mbola entinao aminao amin'ny fomba fanomezana izany famatsim-bola izany ny fomba rehetra izay atao ahafahanao mametraka ny drafitrasanao ety anivon'ny FMFP ary tsapaka ary fandaharana izay atolotray anao. Sotra tompoko. Eo amin'ny tontolon'ny varotra kosa indray dia vita omaly ny fanomezana ny loka ho an'izy 10 mianada izay nahazo tamin'ny fisariana no tanterahany Vetred teto fiarah-miasa tamin'ny RTN sy ny varotra nataon'izy ireo tamin'ny taona 2024 lasa iny. Omaly alarobia tolakandro no nanatanterahana an'izay fanomezana loka izay anisy rasy mandimbo ny teny an-toerana. Afaliana tsombotratra ny anireo olona rehetra izay nahazo ny loka tamin'ny fisariana nataony tranombarotra Vetred. Ny alarobia fa 15 ny volana janoary tamin'ny 3 ora tolakandro nanolorana ny loka teto amin'ny tranombarotra Vetred. Ramatoa Mamtina Clarane nahazo ny loka voalohany. Fahita lavitra écran plat 32 pouces. Ramatoa Rahary Malala kosa nahazo ny loka faharoa. Mbola fahita lavitra écran plat ihany 19 pouces. Ramatokely Fleuriciane nahazo ny finday Android tactile izay antsoina hoe Bird. Ny fahaefatra nahazo ny finday Alcatel. Loka fahadimy nahazo finday Itel. Ny loka fahaenina hatramin'ny fahafito kosa nomena carte mémoire 16 giga ary ny loka fahavalo hatramin'ny fahafolo nandritra ny fisariana iny nomena carte mémoire 8 giga. Tamin'ny sabotsy faraiky ambin'ny folo ny volana janoary no nanaovana ny fisariana tao amin'ny radio telenakay. Mahafapolo fandraisan'ny Vetred dia manentana antsika rehetra nitsidika amin'ny Vetred koa mividy téléphone raiky mahazo 32 pouces dia misaotra ny RTN sy Vetred koa dia manentana antsika jiaby an-trano any tsidika amin'ny Vetred. Le zavatra aloha mahafinaritra zany le lalao. Za koa tsy nanam-pony azo anazy ity zany tena marina fa ry zareo ny antso zay vao nahay dia faly fotsiny zany nahazo azy. Mahafinaritra ndraiky aloha ry zareo mahay mandray olona. Ianao zao inona ny zavatra nividinao na zao nanty? Téléphone ina moa marika anazy iny? Tsy tadidiko marika anazy iny ka. 700 000 francs. Misaotra ny Vetred zany tamin'ny loka azo tato dia manentana ny olona koa mba ho tonga hitsidika ny tranombarotra. Faly satria tsy nampoizina hoe azo loka fa nividy téléphone 150 dia nanao tombola iny dia tafiditra tanatin'ilay akijabaka. Misaotra amin'ny Vetred fa mahafinaritra be dia manentana antsika jiaby mba hijery entana aty amin'ny Vetred fa mahafinaritra be. Mahafinaritra be ka za zao tonga dia aty safidiko satria mahita an'ilay anindreo amin'ny télé za tena ohatrany mahafinaritra be. Za tonga teto reo mitsikitsiky daholo mandray anao. Ohatran'ny nenaka zao vidy téléphone tato za 5,7 alina mahafinaritra be, tsara be. Nahazo cadeau za carte mémoire 8 giga. Misaotra tompoko, misaotra ny RTN, misaotra ny Vetred. Ireo olona nividy entana tao amin'ny tranombarotra Vetred izay nanomboka tamin'ny fisokafany tamin'ny volana oktobra 2024 hatramin'ny 10 janoary 2024 teo nahazo nandray anjara tamin'ity tombola ity. Ho avy indray ny tombola manaraka amin'ny volana jona 2024 ity. Dia mankasitraka ho antsika rehetrarehetra mpanjifa izay nametraka fitokisana tamin'ny Vetred hatramin'izay ka hatramin'izao dia mivaly iny moa zany le fisariana efa hitantsika teo daholo hoe iza daholo no nahazo dia mampanantenanareo sahady zay aty amboloany aty fa ho avy indray ny andian'ny faharoa izay ho ataontsika ny fisariana any amin'ny volana jona zany hoe fankalazana ny 2024 ny volana jona dia ho lazainy eto amin'ny RTN eto ihany ny fitoerana sy ny loka izay ho zaraina amintsika fa mampanantena izay nefany fa ho tsara kokoa noho ny tamin'ny andian'ny voalohany zany hoe ho tsara kokoa noho ireny loka hitantsika tamin'ny andian'ny voalohany ireny ny loka omenantsika rehetrarehetra izay tsara vitana dia tsara vitana ho amin'ity andiany manaraka ity. Ny fandraisana anjara dia tsotra manjifa téléphone fotsiny ianao tamin'ny Vetred dia izay fanjifanao téléphone izay no mitondra anao tafiditra ao anatin'izay fisariana zay zany hoe na téléphone faramora indrindra ary ny téléphone manodidina ny 3 alina ariary no jifainao azahoanao an'izay loka zay. Dia eto dia manentana antsika sady ao aorianany ahitantsika an'ity fandarana ity dia tongava mitsidika an'izany Vetred zany. Toerana misy amin'ny Vetred moa dia tsara ihany no mampafantatra fa eto tsara mandroso misy amin'ny Vetred ampitany plateforme tsara mandroso trano menamena eto no misy anazy. Tsy izay miandry anareo
miaraka amin'ireo tolotra maro dia maro izay efa nafantaranao ny vitraidy hatramin'izay a. Eo ihany koa ny fanomezana izay mbola nafantaranao ny vitraidy hatramin'izay ary mbola toizantsika izy a amin'ity taona 24 ity sy ny andian'ny faharoa amin'ny tombola. Ny tranombarotra Vetroid mbola tsy misy fiovana, mivarotra finday tsara sady mora, misy antoka, mivarotra kojakoja ilaina amin'ny resaka finday ihany koa izy ireo. Eo ihany koa ny resaka fahita lavitra écran plat amin'ny karazany marobe azo isafidianana. Tranombarotra Vetroid eo ampita ny plateforme tsara mandroso no misy azy. Eo amin'ny sehatra nasionaly kosa indray dia manao sesilany ireo mpiasa-panjakana miarahaba ny filohan'ny Repoblika mivady ka nanao ny azy ihany koa ny ekipa rehetra avy eo anivo ny voamera maleo tena misana ny fifidianana na ny CENI sy ny governoran'ny faritra. Tao anatin'izany no nanararota ny filohan'ny Repoblika Andrinirina Rajoelina ny fampiresaka tamin'ireo tompon'andraikitra ireo. Wilirany Menjanary. Tsy manana fahefana ny anome baiko ny CENI anova ny valim-pifidianana ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andrinirina Rajoelina raha ny nambarany. Manoloana ny faneho-kevitra politika amin'ny valim-pifidianana ny fanesy teto amintsika no antony nanambarany izay faneho-kevitra izay. Nandritra ny fiarabana ho tratry ny taona 24 nataony rasa mangaika ny CENI ateny amin'ny toeram-piasany. Misy ny tsao zay nahery ary sarotra ny tsy hamaly azy fa fotoana ngambo zao no hoe tonga matetika taty andapa ianao mifampidinika tamiko mifampikaka tamiko mijery ny fomba anaovana ny zavatra zay tsy mety mikasika an'izany fifidianana zany. Tsika olona Andriamanitra ary tiako lazaina hoe efa nilazaiko ihany hoe mbola tsy nampangalabato sady tsy mahay mangalabato ary mbola tsy nanome toromarika anareo anao an'izany ary tsy manana ny fahefana hiteny anareo anao an'izany zavatra zany. Ny zavatra voalaza dia tonga matetika taty hony ianao ka eto misy mpanao gazety tsara ihany milaza fa hatramin'ny nafilohan'ny Repoblika ny tenako zao zasy ny filohan'ny CENI vao mifanatrika indray vao mifanaritava indray no mifatongavana zao taona vaovao zao. Rehefa zavatra marina sy mahitsy madio ny zavatra ho atao dia tokony hifanajany zay savidy mahoko zay ny tsirairay avy na ny resy na ny naresy. Ny arabazy ihany koa ireo governoran'ny faritra izay efa voatendry eto Madagasikara nambarany filoham-pirenena tamin'ny fotoana io ampina ny fitaovana ampiasainy ireo gouverneur amin'ny fanamboaran-dalana sy ny fananganana ny orinasa amin'ireo faritra izay adidiny. Satria no budget général tsika zao hoe ohatrinona ary le financement hoe firenena ohatrany ahoana ny tokony ho hitany mahavaoka malagasy afaka hifatona. Zay no apetratsika amin'ity taona ity. Dia io misy engagement anareo gouverneur hoe inona koa zany ny zavatra tsy maintsy ho vitanareo izay mifanaraka aty amin'ny fitondrana faobe satria nareo ny responsable afaka efa taona. Angataka aminareo amin'izay zao rehefa tapatapaky ny taona eo hoe monsieur le gouverneur isany aiza moa le nanaovanareo an'le financement dia io ohatra ny financement ohatran'ny any ivelany ihany io rehefa vita le asa nandroso le asa dia afaka apitsika bebe kokoa hoe 4 kilometatra ny lalana pavé mba vitatsika. Mitohy ny fampandrosoana ny Madagasikara ny fanatanterahana ireo fotodrafitrasa ary ireo vina izay efa napetraka ho fampandrosoana ny Madagasikara raha ny voalaza ny filoham-pirenena hatrany. Tontolo ny fanatanjahantena baolina kitra voasazy ny komity mpikarakara ny fifaninanana ny EGECO Plus taoria ny fifandonana nisy tamin'izy ireo sy ny Fosa Junior Boeny tamin'ny lalao izay notanterahana ny 12 Desambra 2024 lasa iny. Itoy ny fifaninanana ary efa mivoaka amin'izao fotoana izao ny fandaharam-potoana rehetra. Aldora Kotorlala. Nilatsaka ny sazy ho an'ny EGECO Plus taoria ny fifandonana nisy tamin'izy ireo sy ny ekipa ny Fosa Junior Boeny nandritra ny lalao natao tao amin'ny kianjarabe Mananjara ny Mahajanga ny 12 Desambra 2024 teo. Tapaka tamin'izany ary naresy ambony latabatra ny Fosa Junior nanana isa 3 faharoa manaraka an'izay mandoa sazy arabola mitentina roa tapitrisa ariary ny EGECO Plus fahatelo nahazo sazy miantony ihany koa ny EGECO Plus ka hoesorina hiala amin'ny fifaninanana raha mbola mandika ny lalàna mifehy ny fifaninanana.
Faefatra, mahakasika ny sazy manokana ho an'ny mpilalao ny ekipa rotonta dia napetraka eo anivon'ny CFEM, eo am-pelatana ny commission ny discipline, eo anivon'ny FMF na ny fédération malagasy misana ny baolina kitra ny fanapahana. Izay no fantatra nandritra ny fivoriana nataony tompon'andraikitra rehetra izay mikarakara ny Orange Pro League tao amin'ny Hôtel Le Louvre Antananarivo. Ho an'ny toy ny fifaninanana efa anomboka tsy ho ela ary anisany andray ny lalao ihany koa ny Kianja Rabemanjara ny Mahajanga amin'ity volana janoary ity hatrany. Eo amin'izay tontolo ny baolina kitra izay hatrany tsy hanovan'ireo mpilalao efa nahitambokany i Nicolas Dupuis izay mpanazatra ny bareany Madagasikara fa hanampy kosa n'ireo mpilalao everiny fa ilaina ka anisan'izany Iery Bastien. Wilirany Menjanary kosa indray no tatitra an'izay fanadiadiana izay. Voantso andrafitra ny ekipa ny bareany Madagasikara ary namaly ny antso i Bastien Henry izay mpilalao ao amin'ny ekipa ny Linfield Football Club any Irlande. 17 taona ny lehilahy amin'izao fotoana izao ary irakiraka ampovoany no tena manavana anazy. Raha ny nambara ny mpanazatra ny bareany Madagasikara dia misy ireo mpilalao malagasy izay mila ravinahitra any ivelany ny tokony mbola handrafitra ny bareany Madagasikara. I Iery Bastien izay atafitra ho mpilalao mendrika indrindra tany Irlande tamin'ny taona 14 no nanomboka nafantatra azy izao tontolo izao teo amin'ny tontolon'ny baolina kitra ny lalao tao amin'ny ekipa ny Paris Saint-Germain 2 ity mpilalao malagasy ity ary taorin'izay nila ravinahitra tany Angleterre. Efa nandrafitra ny ekipa pirenena frantsay ho an'ny latsaky ny 17 taona ny Iery Bastien ary izao izy vao antso andrafitra ny ekipa pirenena malagasy izao. Manana tombony sy mampiavaka azy raha ny azakazaka, ny dribble, ny fahaizana manolotra baolina i Iery Bastien. Izany indrindra no nambabo ny fony Nicolas Dupuis ny antso azy andrafitra ny ekipa pirenena malagasy. Mbola maro arak'izany ireo mpila ravinahitra malagasy izay mbola jerena akaiky amin'izao fotoana izao mba azahoana ny vokatra tsaratsara kokoa ho an'ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra. Hôtel 3 étoiles Mahajanga recherche pour son niveau restaurant, chef de cuisine confirmé, gastro ou semi-gastro, capable d'élaborer les nouvelles cartes et gérer les budgets d'approvisionnement, responsable des achats en direct, sélection des fournisseurs et suivi qualité produit, chassons appliquer les normes HACCP, hygiène en cuisine, formateur et chassons travailler seul ou avec petite brigade. Le chef de cuisine devra faire preuve de réactivité, innovation et devra savoir faire de son nouveau restaurant l'une des meilleures tables à Mahajanga. Salaire motivant avec objectif, poste à pouvoir rapide. Serveuse confirmée ayant au moins un an d'expérience dans un établissement 3 ou 4 étoiles, très bonne présentation, parlant couramment le français et connaissant parfaitement le service en salle, disponible, service en coupure, poste à pouvoir rapidement. Pour sa réception, réceptionniste confirmé, ayant au moins 2 ans d'expérience dans les établissements 3 ou 4 étoiles, très bonne présentation, parlant couramment le français, l'anglais serait un plus. Sachant utiliser les outils informatiques, logiciels de gestion, web, Word, Excel, disponible, poste à pourvoir rapidement. Pour tout ce poste, merci à transmettre la lettre de motivation et CV avec photo avant le vendredi 17 janvier 2020 à la RTN. Amin'izao fotoana izao tsika dia tonga amin'ny fotoana anolorana anao ireo vaovao misongadina an-gazety voaray tamin'ity alakamisy ity. Indray ireo gazety izay tonga eto am-pelatananay tamin'ity andro ny alakamisy fa 9 ny volana janoary taona 2024 ity. Ny gazetiko avy hatrany toy ny mahazatra. Misaona ny AKFM Nodimandromalitra Kotomanga Eriky izay hitantsika eo amin'ny pejy 5. Eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena kosa indray, Pro League tany Mahajanga, nandatsy lalao ny Elzego Plus, voasazy andoha onitra roa tapitrisa ariary ao amin'ny pejy 9. Mpanondrana olona ivaroteny, tratra ireo sinoa roa lahy sy vehivavy gasy iray ao amin'ny pejy 14. Université
ataony ss sorona amin'ny ady tombontsoa manokana ny mpianatra ao amin'ny pejy fahadimy kosa indray no ahitantsika an'izay ho an'ny gazety taratra indray kosa mpanondrana vehivavy mpivaroteny any Sri Lanka sy noroa lahy sy vehivavy gasy iray voasambotra izay hitantsika ao amin'ny pejy fahatelo tomba ny asan'ny mpanatanteraka ametra-pialana tsy ho ela ny gouvernement Tatsay izay hitantsika ao amin'ny pejy fahatelo hatrany fitsaram-bahoaka matin'ny fokon'olona ilay lehilahy mpanao alabotry ao amin'ny pejy faharoa tia tandrazana indray kosa raharaha 65,000 ariary misy mikony ny miaramila mametra-panontaniana ny gazety tia tandrazana ao amin'ny pejy fahatelo Andra Joel tsy mpangala-bato ao amin'ny pejy faharoa kosa fandaminana n'Antananarivo no etsehana ny polisy zandary ary ny miaramila ao amin'ny pejy faharoa ho an'ny gazety izay zany kosa indray fampianarana manomboka miverina miasa ny mpampianatra ao amin'ny pejy faharoa fito voasambotra iray tapo aminy telo lehilahy no vonoana dia nalevina tany anaty fatana fanamboarana saribao noho ny adilova ao amin'ny pejy faharoa anosy sy ny manodidina niarana nala ireo mpivarotra ny polisy sy ny zandary ao amin'ny pejy fahavalo ho an'ny gazety Jejo kosa indray Antsirabe zaza 4 volana maty no vonondrainy ao amin'ny pejy fahatelo Estela Verka Itafaty ankizy 14 taona no nitonona ho namona azy ao amin'ny pejy fahaenina 4 voalaza fanangala-jazy tsy marina ho sekoly ao amin'ny pejy fahaenina hatrany ny gazety Bôjy no entintsika mamarana azy baolina kitra mpilalao 13 taona mbola maty ao amin'ny pejy fahadimy teo ambavahoana ny fahafatezana nitsatoka tamin'ny kibony oraroa électronoqueuse izay hitantsika ao amin'ny pejy fahaefatra eo amin'ny vaovao iraisam-pirenena nanendry prime ministre vaovao i Vladimir Poutine izay filoham-pirenena rosiana taoriany fametram-pialana nataony Dimitri Medvedev ny alarobia lasa teo ka i Mirin Mishustin no voatendry tamin'izany manaraka izay kosa dia manara-maso akaiky ny fianak'ilay valana retina antsoina hoe coronavirus izay vao mivoaka any Chine ny OMS na ny Organisation mondiale de la santé firaisamben'ny firenena eran-tany momba ny fahasalamana Sarapelaiva L'Organisation mondiale de la santé surveille de près le nouveau coronavirus identifié en Chine. Manara-maso akaiky ity soratra retina vaovao coronavirus mivoaka any Chine ity ny OMS na ny Organisation mondiale de la santé. Ny ao amin'ny tanàna Loanina no tena nahitana tranga betsaka amin'ny tsivalana retina ity. Olona 7 no fantatra fa tratra, ny iray amin'ireo no maty ary ny ambiny kosa mbola eo andalam-pitsaboana. Fa simbana eo amin'ny taovam-pisefona no ateraky ity aretina ity hoy ny tompon'andraikitry ny OMS ary ahina ny ifindrany amin'ny alalan'ny fifampikasoana eo amin'ny samy olombelona na ihany koa eo amin'ny olombelona sy ny biby. Nahitana tranga tahaka ity ihany koa ny tany Thaïlande. Rangahy iray izay miasa amin'ny orinasa mpikirakira hazan-dranomasina any an-toerana no tratra n'ity aretina coronavirus ity. Ka tsy maintsy niafara tamin'ny fanakatonana ilay orinasa sy fandrarahana fanafody anadiovana ny ao anatiny. Olona miisa 700 no mbola atokana toerana any Chine mandra-pahasitran'izy ireo. Sanitaire chinoise. En Russie, Vladimir Poutine a désigné le successeur du Premier ministre Dmitri Medvedev. Nanendry Prime Ministre vaovao indray Vladimir Poutine, filoham-pirenena Rosiana, taoriany fametram-pialana nataony Dmitri Medvedev ny alarobia lasa teo. I Mirin Mishustin no fantatra fa nofidiny tamin'izany. Olona vaovao eo amin'ny sehatry ny politika ao Rosia ary tsy fantatry ny vahoaka mihitsy raha ity Prime Ministre vaovao ity. Marine, fanotantana ny gouvernemanta nandritra ny 20 taona i Dmitri Medvedev ary nampandroso ny firenena Rosiana izy tamin'ireo fotoana ireo. Nandritra ny valandresaka nataony filoha Vladimir Poutine tamin'ny fanambarany ny ikitiana ny lalampanorenana no nametra-pialana i Dmitri Medvedev. Tsy nanambara ny antony nandraisany izany fanapahan-kevitra izany ny tenany. Ojerena ny fizotra ny fiainam-pirenena amin'izao fitsanganany gouvernemanta vaovao izao ao Rosia.
dia irendray ary ny vaovao azo natolotra ho anao tamin'ity atoandro ny alakamisy fa 12 janoary 2024 ity ankasitrana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ny ekipa rehetra ihany koa izay niarana natotosa aniny fampahalalam-baovao iny eto mpamaranana alohan'ny isarahantsika dia isaorana ny coiffure ery eny Mahajanga be ambadika ny BOA nanao ny taovolo coiffure ery izay ahitantsika ny massage sy ny soin de visage manicure pédicure ary isaorana ihany koa ny boutique fashionista etsy amin'ny manga izay nampiakanjonay tato anatiny ity fampahalalam-baovao ity mankasitraka antsika rehetra veloma tompoko. Mbola mitoy ny fisoratana anarana ao amin'ny cours CPE Black Bataille Ambomandam sy ny CPE Mangarivitra 10 metatra miala ny Brown Fokotany ny Mangarivitra, ny cours BEPC sy ny bac série A CD, ny cours CPE nanolotra ho anao teo ny vaovao. Institut supérieur des paramédicaux novateurs de Madagascar, ISPN-MAD, Université internationale professionnalisante, travail, exécution, réalisation. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux niveau BEPC, Boulamtoun Fisoratananarana, ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux, Nanoultra Wanaoteo niveau. Agarbati tsara, agarbati refresh, sy agarbati frutella, antra voankazo maro isan-karazana nanolotra anao teo.